Ankafaliana indray no iarana amintsika ao anatin'ny fandarana tsy mahaleo sampona amin'izao fotoana izao izay fotoana ifanomezantsika isan-kerinandro anaovana varandresaka. Androany isika dia iresaka mahakasika ny angovo sy ny herinaratra. Tena ilaina izy io amin'ny fampandrosoana ary ilaitsika rehetra izany herinaratra sy angovo izany. Tao anatin'ilay video izay malaza be ary tena malaza nataoko sy notanterahako iny dia fa niresahako ny amin'ny hoe 3 volana amahantsika hitadiavantsika vahaolana ao anatin'izay angovo sy herinaratra izay. Samy manana ny 3 volana moa io ary samy manana ny azy. Ianareo mantsy dia faly ny anometsiny sy anasiketa ary anameloka hatrany ny filoha. Kanefa dia miteny amintsika fa ao anatin'ny fotoana hitadiavana vahaolana izay amin'izao fotoana izao ary tsy maintsy mahita vahaolana. Fa mialohan'ny iresahantsika an'izay resaka angovo sy resaka herinaratra izay dia anisan'ny zavatra tsy arotro izay tsy maintsy ho resahako ny resaka fizarana kit scolaire teny amin'ny Collegium de Madagascar. Nisy ny surprise ary efa niresaka tao anatin'ny tsy mahaleo sampona fa hisy surprise lehibe ho tanterahana dia tanteraka le surprise ary vita le surprise. Nisy nanapo, nisy tsy nanapo fa tsy maninona zany. Surprise dia tsy inona tsy akory fa ny tsy fanomezana na ny tsy fanolorana ireo kit scolaire izay nampanantenana teny amin'ny Collegium de Madagascar. Zay le surprise lehibe izay nataontsika. Nareo ny te iny eo ary nareo ny te atoky eo. Atiako moa tsisy an'izany hoe mino fotsiny an'izany any amin'ny toeran-kafonareo, any amin'ny olona hafonareo no manao an'izany, fa aty tsisy an'izany hoe mino fotsiny an'izany. Fa amiko tanteraka ny surprise dia anisan'ny zava-dehibe zay. Manaraka izany tamin'iny hetsika izay teny amin'ny Collegium iny dia anisan'ny zavatra tsy nahafaly aho ny fipendipendenana izay nataony Paul. Iza moa miteny aminao Paul hoe manaova selfie amin'ny Stéphanie. Zany zavatra zany dia anisan'ny zavatra tena tsy mendrika zany. Zany tokony anao an'iny iny Paul mipendipendina izy ny navita ny selfie. Tsy mahazo manao an'ireny tsony Paul. Tsy tiako tsony raha mbola i Paul no manao an'ireny. Satria dia hitokana CG zao tsika zao dia tsy maintsy hoetiny Paul ary isy artiste hoetiny eo dia tandremindray ane Paul manao an'iny fa tsy miresaka amin'ny Paul tsony efa andresako moa ito ao anatin'ny tsy mahaleo sampona farany fa ity Paul ty tena mitaditady aloha lalana zany ary mitady ny lalana rehetrarehetra. Ary za dia efa niteny hoe mampitandrina anao Paul, tsy azonao atao ny fihetsika tahaka an'ireny. Lafo ny fitaterana herinaratra amin'ny alalan'ny andron'ny jiro satria miparitaka be ireo tanàna kelikely ary mivelatra be ny nositsika. Koa dia ny vahaolana na ny tohadrano kely no ampiasaina na indrindraindrindra ny angovo azo avy amin'ny masoandro. Koa dia ambarako aminareo androany fa iroso tsy hoelitsika amin'ny fanomezana herinaratra amin'ny alalan'ny masoandro ny tanàna maro ary mety ho isa-tokantrano mihitsy aza. Zao reto vao mahalala fa aikay mitsitokotoko ny tanàna any ambanivohitra any. Mitsitokotoko izy ireo tahaka ny dika ao andrefa tanàna. Miaro amintsika mahay an'izany fomba fiteny zany dia tena tanteraka fa mitsitokotoko ny tanàna any ambanivohitra any. Anisan'ny fampanantenana nataontsika no hoe anomezana herinaratra satria hatreto dia tsy misy afa-tsy 7
isanjato a no manana herinaratra any ambanivohitra any ka ezaka ho ataontsika fampanantenana ataontsika tahaka ny tamin'ny taona 3 dia fanampanantena tamin'ny propagandiko fa tsy maintsy anana herinaratra isa tokantrano ary foana ny delestage manerana nosy fampanantenany zany toky izay nomeny zany fa eto aloha izy dia mijanona tahaka ny fampanantenana rehetra ihany ary isaky ny mikabary zahay isaky ny mandray fitenenany zahay dia teny izay omenainy hoe efa mitady vahaolana nay isika ary teny izay lazainainy hoe mampanantenana revo izahay fa tsy mipetrapetra-potsy ny fitondram-panjakana fa fampanantenany zany teny lazaina fotsiny zany fa ho avy zao ny taona 2024 dia mbola toy izana ihany zany teninay tamin'ny propaganda izany dia ny hoe hitady vahaolana sika ary vahaolana maharitra zany ny tediavintsika fa mbola mitady sika aloha hatreto dia mbola miezaka sika aloha hatreto dia amin'ny taona 2024 hitantsika eo ny vokatry ny zany fa dia mbola fampanantenana aloha hatreto no azonay atao kinona kosa aza hoy nareo no azontsika atao eo fa rehefa tsy mahandro nareo rehefa tsy andro nareo le izy dia hoy izy aho hoe tsy zavatra azoko lazay fa anisan'ny zavatra mahalasa ny saiko ary mampieritreritra ihany ny toetrantsika malagasy ny amin'ity resaka fisotomana lakolosy ity dia ny zavatra niseho tamin'ny nataony zareo Europiana ny tenako na ny firenena malagasy no marimarina kokoa te antany itsika hoe izy andray no nisitona lakolosy satria tamin'ity taona izay nitondrako ity tamin'ity fehtaona izay nitondrako dia ny mandako izany dia anisan'ny nalaza tokoa izay halatra lakolosy izay very ny lakolosy ny romopera very ny lakolosy ny presbitera very ny lakolosy ny pastera dia ozy aho hoe misy mafisofina situna lakolosy tany andromena sofina ka ndeny ho jerentsika ity fanadiadiana izay manapirofo ny fisotomana lakolosy lehibe nataonareo tany amin'ny Europiana izy anareo reo tsy fantatro mihitsy fa mahery loha tena mahery loha ary atsika ty fanadiadiana ity dia ho hitanareo tsara ho hitanareo ihany koa ny anaovako anareo ao anatin'izay ny raharan-tsakabary ny lalàna amin'ny feny serasera ny fanenjehana tsy ara-drary ny mpanao gazeta milaza amin'ny marina sy ny fanenjehana sy fanagadrana an'ireo mpikamba amin'ny fiarahamonim-pirenena amin'ny fiarovana ny tontolo iainana ny fitohizan'ny fanondranana ny tsokisoko ny harem-pirenena ny fitsabatsabahana amin'ny raharam-pitsarana ny fahantrana lalina ny raharaha Claudine Razaimamonjy ary ny raharaha politika mahakasika ny fiomanana ao amin'ny fifidianana samy nasian'ny parlemanta Europiana tsindrim-peo avokoa ireo raharaha mafampany eto Madagasikara ireo tamin'ny fehikevitra navokany ny alakamisy 12 Novambra teo mahakasika ny raharaha Claudine Razaimamonjy nangatahanyireo solombavam-bahoaka ny vondrona Europiana ireo ny isian'ny fahalalan'ny asam-pitsarana eo amin'ny fitadiavana ny marina nomelohin'ny parlementera Europiana ihany koa ny fihetsiky ny governemanta malagasy izay niaro mafy sy ny takiny ny amoahana nyity mpanolontsaina ny filoha ity tamin'ny alalan'ny ministra ny fitsarana tamin'izany izay nampiantso mpanao gazety amin'ny andro misasakalina nanaovana io fanambarana marika ny fiarovana azy io eo amin'ny lafiny politika naneo ny ahiahin'ny mety isian'ny korontana ihany koa reto solombavam-bahoaka ny vondrona Europiana ireto manoloana ilay fikasan'ny filohan'ny repoblika hanovany lalam-panorenana no tsy indrino ny tokony isian'ny fifampiresahana bebe kokoa eo amin'ny sehatra politika ka hampisy fifidianana filoham-pirenena milamina amin'ny taona 2024 nangatahan'ireo parlementera Europiana ny anafoanana ny andinin-dalàna sasany na hanovana izany izay mariky ny tsy fisian'ny demokrasia ao amin'ny lalàna amin'ny feny serasera teo ihany koa ny fanamelohana ny fanagadrana ny mpanao gazety Fernand Selo izay nilazany marina momba ny fikandrahana safira tsy ara-dalàna tao Andohan'ny Lakaka ka nitadiavana ny hevitra rehetra nagadrana azy. Efa taona izay no lasy ary efa taona izay mbola fohy loha amin'ny tenanay fa
aminareo izy no mety hoe lava. Efa ho avy ihany koa zao ny taona 2010 telaza amintsika ny amin'ny resaka angovo sy ny resaka herinaratra fa mila faharentana isika ary mila mahandry satria dia ny fangatahana jiro dia saotinareo mihevitra hoe angataka dia volana vitsivitsy dia mivaly fa tsy maintsy afaka 10 na 5 enina taona farafahaingany. Manaraka izany dia ho antsika rehetra izay manana an'ireny lampy lumitsitsy izay namidy mora reny dia avy reny fa ilaina reny ho chargentsika dia amiditsika indray amin'ny vidiny ambonimbony kokoa no ny teo aloha. Lasa manao ny asan'ny jirama zany anefa tokony zareo no ilazan'izany. Ka dia mametraka ny veloma mandrapitafa ho antsika tsiraray ho amin'ny manaraka indray ho anareo manao sécurité amin'ny alina embeany tsara ny tanàna satria dia misy manao sécurité miampina tanànan'ny olona zany ny asany zany ny fameloman-tenany dia hoy izy hoe mampimebe fa tsy maninona zany embeany tsara ny tanàna dia aza miala amin'ny tsy maleo sampina manaraka indray seka dia manao valandresaka ao anatin'izay.